Anapaka ampotsika ane fiadanan'i Kristy. Amen. Dia raha sy misaotra anao zay raha eo no ty andro Alahady 7 Janoary 2024 ty, zay Alahady faharoa manaraka ny Epifania. Mitenena indray anao tompo fa mangitahita anao ny fananay a, dia oka ampangininao zay rehetra fetsy avy aminao a, fa nakoaka ty anatinay a, ny teninao a, zay manova ny fiainanay. Amin'ny anaranao Jesosy teny tonga nofo, naovana zavavaka zany. Amen. Ny anjara Mofonaina ao antsika dia ity Jakoba toko voalohany a 5:20 ka hatramin'ny 1:20 ty. Jakoba toko voalohany 5:20 ka hatramin'ny 1:20 mivaky zao zany amin'ny anaran'i Jesosy. Ry rahalahy malalaka, aza mety fitana ianareo ny fanomezana tsorehetra sy ny fanomezana tanteraka rehetra dia avany ambony ka midina avy amin'ny ray fanazavana zay tsy misy fivovana na aloka avy amin'ny fiodinana. Tamin'ny sikapony ny terahana antsika tamin'ny teny fahamarinana mba ho santatra ny zavatra niforonitsika. Fantatrareo zany rahalahy malalaka, kanefa aoka ny olona rehetra alady eno, malay miteny, malay kitesitra, fa mifantazeran'olona tsy ahefany zay marina mason'Andriamanitra. Koa ary ny falitona sy ny lolo-po rehetra ary akeo amin'ny fahalemem-panahy ny teny manambolena zay mavonjy ny fanahinareo. Ay masonao manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Eto amin'ity lahatsoratra masin'ity ravana dia asehoan'Andriamanitra amintsika fa isika dia santatry ny zavatra ny foniny. Isika dia santatry ny zavatra ny foniny. Raha tika miteny hafa, isika dia tena hafa mihitsy no andraisan'Andriamanitra antsika satria nataony santatra ny zavatra ny foniny ary nataony zava-dehibe eo masony. Isaia mpaminany dia samy teny mihitsy hoe mahalala eo masoko ianao sady be voninahitra. Zany no andraisan'Andriamanitra asy anao. Koa tsy mitsahatra izy ny manome antsika ny zavatsoa. Tsy mitsahatra izy ny matanteraka izany fanomezana zany ho antsika. Satria izy raha teo no loha rano nipiran'izany a, araka ny hitantsika hoe aokantsika tsy voafitaka fa ny fanomezana rehetra sy ny fanomezana tanteraka rehetra dia avy amin'ny ray ny fanazavana zay tsy misy fivavahana na aloka avy amin'ny fiodinana. Zany no ataon'Andriamanitra amintsika. Tena tiana angentsika ndrina ny niterahantsika ka nataony santatra ny zavatra fonitsika. Niterahany antsika tamin'ny alalan'ny teniny. Ny teniny raha teo a dia marika manakizay ilay votsy mety loha ka mampaharitra antsika koa hanana ny fiainana marika manakizay. Eto dia asainy manongila tsofina tsara tsika fa tsy malady hiteny, fa raha malady hiteny tsika sy malady tesitra dia tsy mahazo rariny eo anatrehan'Andriamanitra. Fa raha vonikeny kosa sika, maika vonikakatò, dia zay ny voalaza hoe zay makatò ny teny dia sambatra amin'izany rehetra zany. Sambatra amin'ny asa ny olona zay makatò ny teny. Koa mitiandra n'ity ry havana, miteza zasy ianao mba hatsiarinay fa santatry ny fonin'Andriamanitra sika. Nataony zava-dehibe indrindra sika satria mahalala eo masony. Ka aoka sika ifandray tsara amin'ny alalan'ny teniny, satria ny teniny raha teo a no natonga antsika olom-baovao, nateraka indray ary nateraka tamin'ny votsy mety loha. Koa eto am-pamaranana ary aokantsika tena anao zava-dehibe ny tenin'Andriamanitra amin'ny ataontsika rehetra, satria amin'ny tenin'Andriamanitra koa no ahafahantsika mahafantatra hoe ny fanomezana rehetra sy ny fanomezana tanteraka rehetra dia avy amin'ny ray ny fanazavana zay tsy misy fiodinana na misy aloka, fa tsy miova malisan'io a fa Andriamanitra dia tea mesoantsika sy tea tanteraka ny sitrapony amintsika.
fa mitiandrano ity mitesisika eny ny tenin'Andriamanitra manakariva avonina mifankataovana izany dia sambatra amin'ny ataontsika ary fantatritsika indray fa santatra ny fonin'Andriamanitsika ary nataony malala io masontsika sady be voninahitra atingy. Amen. Misotranao zay raha eo nomi amin'izany teny mamy izany izay nampiararinao anay fa nataonao santatry ny zavatra nataonao zay ho voalohany amin'ny nataonao rehetra. Misotranao zay tompo fa nasandratrao ambony dia ambony zay ary nataonao mihitsy hoe zanakao noho ny amin'ny alalan'ny teninao zay niteraka anay tamin'ny votsy mety loha tsy maharitra manak'izay dia me ny teninao anakarivo zay maisitrahanay ny famezatsy rehetra sy fameza tanteraka rehetra satria avy aminao avokoa zany sy amin'ny alalan'ny teninao ka manomeza ny teninao tompo fa karamiza moa zay fa nao manana teny fiainana manak'izay dia sitrakay ny ary vavaka hoe ranay zay ny an-danitra masinana eny naranao mitonga ane ny fanjakanao ataony eny sitraponao ety atany takina eny an-danitra menay niny anina sahazo anay mamelany erokay tahaka na melana izay melaka taminay aza mitondra anay amin'ny fakampanahy fa manafanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra manak'izay. Amen. Tanterahany tompo amintsika rehetra ny zao todrano zay tononona amin'ny anaray zanaka fanamaso zao ary Andriamanitra ny fiadanana zay nitonona amin'ny Jesosy tombontsika mpiandrony lehibe hiala amin'ny maty mitondra ny raha mifanekena manak'izay izany tanteraka anareo amin'ny tsara rehetra anao sitrapony ka hiaso anatinareo zay kasitrahany io masony amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ho azany ny voninahitra manak'izay koa aokisika vonikeno sy vonikakato fa aza malaky miteny na malaky mitezitra fa tsy azontsika rariny io mason'Andriamanitra zany. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra very any amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ny fanahy masina. Amen.